Tonga to amin'ny fotoana ny fanomezana letsika ry mpijery azy aina amin'ny ity takariva ity fotoana anaranao ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MAHA-TV miaraba tompoko lahy finaritra tompoko vavy asaina amin'ny tena isika any an-tokantrano anaraka hatramin'ny farany ny fampalalam-baovao izay entina amintsika amin'izao takariva izao. Mikasika indrindra ny dian'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina sy ny delegasiona izay tariny any Frantsa ary no isantarantsika ny fampalalam-baovao. Tafiditra tao anatin'ny fandaharan'ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina amin'ny dian'ny any Frantsa ny fionana amin'ny filoham-pirenena frantsay Emmanuel Macron. Totosa izany omaly ary ny tafa sy ny resaka tokoa ny rotonta. Anisan'ny voaresaka manokana tamin'ny fionana io ny momba n'ireo nosy miparitaka na Iles Eparses izay nangatahany filoha Andry Rajoelina amin'ny famerenana izany ho an'ny Madagasikara. Zao jerentsika indrindra ary ny vaovao izay hoentin'ny namana Tsira Kotoarison. Nandritra ny feonan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina tamin'ny filoham-pirenena frantsay Emmanuel Macron no nangatahan'ny filoham-pirenena malagasy tamin'ny fomba ofisialy ny amerenana ny nosy miparitaka na ny Iles Eparses ho an'ny Madagasikara. Nandritra ny fandraisam-pitenenana nataony no nilazany fa tokony ho voavaha ao anatin'ny fotoana fohy ny olana tsy ny va hatramin'ny taona 1978. Namaly izany ny filoham-pirenena frantsay Emmanuel Macron ary nilaza fa tokony ho jerena miaraka izany mba hisian'ny fampandrosoana ho an'ny firenena rotonta. Tsy tokony ho an'ny fitsarana na ny adihevitra tsy misy fotony no entina amana izany fa ny fiaraha-miasa sy fiarahana mikaroka vahaolana ho hiatrany ny filoham-pirenena frantsay. Anisan'ny voaresaky ny rotonta ihany koa ny momba ny fandriam-pahalemana. Vonona ny anampy ny mpitandro ny filaminana malagasy amin'ny fampiofanana sy ny fampitaovana ny firenena frantsay mba hiadiana amin'tsy fandriam-pahalemana eto Madagasikara fa indrindra ny resaka fakanan-keriny na ny kidnapping izay matetika dia ireo teratany frantsay hatrany no tratran'izany. Tao anaty ladiniky ny rotonta ihany koa ny sehatry ny fambolena. Vonona anampy any Madagasikara eo amin'ny lafin'ny fambolem-bary ny firenena frantsay fa voaresaka koa ny fambolen-kazo eto Madagasikara azo famatsiam-bola amin'ilay tahiry maitso ho an'ny toetany na ny fond vert pour le climat i Madagasikara.